Vy mamaly commentaire fa izy ein. Eo koa ny jereko. Coucou Liana, coucou Mireille Deli, bonjour. Miarahaba antsika jiaby. Mbola tsara. Salama e. La charmeuse Soraya, bonjour. Coucou. Coucou Fitia Anjarasoa, coucou Liana, coucou Kia. Coucou. Coucou tsika jiaby. Bonjour. Salama. Tonga soa. Mavia maromaro. Mbola tsara e. Tsy hijanona ela eto aby za fa elaela tsy niresaka taminareo. Misy raha tiako ampita kely aminareo ato. Voalohany miangavy zany za tsika anareo izay manaraka mba hanisy coeur coeur kely maromaro. Zay aloha voalohany. Manarakaraka an'izay, coucou Hasimbola Teddy, coucou Tiana David Davidina, coucou Rafetinjanahary Njary, coucou Njy ohatrina mahazo an'izy rehetra zany, 80 000 ariary akia izy rehetra a! Tsisy katramo an, hitanareo amizao. Dia ataovy ny fampitahana amin'ny sary narary dia sarintsika sarintsika amizao. Coucou Gabriella. Coucou Miotisoa Fanomezana. Coucou firy taona kay no afaka mampiasa ilay produit manomboka 18 taona akia vao tena tsara mikitikitika tarehy a! Indraindray zavatra mandalo amin'ny tarehina tarehiny 18 taona midina mety ny zavatra passageur dia mety possible miala rehefa manomboka miakatra 18 taona a! Fa aza taitaitra aloha tsy mikitikitika a! Coucou misy MP kia any tsy voatery Maniry anie le mony. Tsy azoko zany. Coucou Valicia va va eh Jus hum Soamampiniaina coucou Coucou Harena Coucou Karen Toto coucou nareo dia amizay mba Tonga maromaro aloha mandrapatonga ny maromaro tsika hifanao coucou. Defa tonga dia alefalefako foana zany ny resaka tsika a. Ho an'ny le misy tena misy MP hitako an, ohatran'ny manao fananiana zany le izy fa tsy tena te hiresaka. Fa za ndray zany coucou Kiliana elaela tsy hita. Zara eo foana an, surtout tatotato. Afaka manontany anao ve de jerena ilay tarehy? Afaka manantona anao. Aleo mandefa sary, aleo mandefa sary. Fa za tsy manao consultation, za tsisy point de vente, tsisy tsisy fanaovana consultation. Ohatrinona ny vidin'le manala panda aky? 50 000 ariary aky Valsia a. Masque, crème ary savony eh, savony fotsy. Coucou ma star, coucou kia. Misy zany an, tena zavatra hoe misy olona ein, amin'ny fiainana ein, ohatran'ny manao fananiana izy, tsy haiko hoe inona no tena tanjony, fa za zany manome toky anareo an, ze efa manaraka traitement an, fa za tsy mihemotra zany tsony, matokisa nareo, satria be dia be koa ny mandefa message hoe aza mijanona zany mihitsy liana, manjary mampalahelo zay mahita vokatsoa, ka ho anareo zany zay efa nanao traitement a, de tsy aza kivy fa za tsy maintsy manao, satria mahafinaritra anahy le encouragement a, sady le motivé be za mahazo retour a, satria maro be retour, fa maro ihany koa ny misafidy tsy te hisafisy, satria tsy tiany ho hita hono ny sariny taloha, satria izy ony ara menatra, de tsy menatsiny izy zany, satria io zany samy amy safidiny moa ny olona rehefa nividy, de tsy amenatsiny. Fa matoa zany asa namoaka an'iny, de hizaran'le fahasoavana aminareo, de mahasoa le izy de zaraiko anareo, de mahasoa le izy de zaraiko aminareo a. De raha ohatra ka zany atsika zany mba afaka miray hina koa, tsy atao mahamenatra izy rehefa sitrana. Manome encouragement anareo koa nefa za hoe aza atao mahamenatra fa zarao, zarao le izy, de amizay mba samy mahazo jiaby zany ny zay mbola tsy au courant hoe misy mahasitrana. De zaho a tsy tonga lafatra, fa za zany miezaka sy manome mahasoa atsika hoe nasitrana anakahy izy io, fa aza de mitady problème re olona anatin'ny MP hoe fa nga izy io voatery hitovy amin'ny hoditra anao, fa inona ny anatin'le izy, nga tsy azo alaina sary de alefa? Rehefa tsy vidy farany hiafaranareo bloqueko, za tsy mibloqué monko ny atreto. De io le kokoa masitara fa tsisy effet secondaire, effet malasitrana aky le izy a. Io amizay le teneniko an'le MP any hoe tsy mifandany fotoana, effet secondaire sy ny tariny. Fa raha ohatra zany ianao te hanao zavatra asitrana anao zany mila manana risque. Ohatra anakahy tamin'ny nasitrana ny anakahy ty a, naka risque za. De miverimberina io question ny ange io le izy io. Mijanona rehefa mijanona mampiasa ve de tsy miverina? Ty foana sujet isaka miverina manao direct za. Or nefa zany za zany efa niteny foana teto matetitetika. Tarenao a ataovy ohatran'ny voninkazo. Voninkazo ataovy anatin'ny sainao a, fa rehefa tsy tondrahana, tsy karakaraina, de me malazo, de me mihintsana, de maty ny farany. Ao, donc zany ataovy mitovy amin'ny voninkazo a io tarenao io. Fa rehefa ohatra anao ka tsy manana confiance, manana souci anao, miasa saina hoe sao de misy effet secondaire aminahy, na hoe sao de mbola hiverina, de aloha tonga de tsy manao commande na tsy mampiasa. Fa za tamin'ny nanao ny anakahy, za aloha sitrana, somary mahitsitsy za miteny, za aloha sitrana. Effet aminakahy zany prouveko aminareo fa tsisy effet secondaire aminakahy, fa tsy voatery hitovy hoditra atsika, marina zany. Fa rehefa manana fatahorana de aloha tonga de tsy tonga de efa tsy miditra risque ho aho hoe mampiasa. Fa tsisy hoe rehefa tsy mampiasa ve de tsy miverina. Anao zany mitovy anatin'ny sainao, fa io zany a miankina amin'ny taonanao koa raika. Ho antsika mitovitovy taona aminakahy, 30 taona miakatra, anao zany a mila mahay mikolokolo an'io tarenao io koa, fa tsy hoe sitrana anao de ajanona anao eo de eo io zany possible. Tena marina aky zany a. Possible be tarenao tsy rarahinao zany raha ohatra ka homangana, lasa mivaliarika, maloto, pollution iainantsika efa izy edy zany. Ka atsika zany lasa mifandany fotoana anatin'ny direct hoe tsy manao tsisy effet secondaire, effet mampadio ny anakahy, miala panda, miala tasy, miala mony, miala tare mangana be iny, ary miala le tare feno gras be iny. Fa rehefa anao matahotra hoe sao de hisy effet secondaire aminao io na hipody, de fa aleo mihitsy tsika tsy mifandany fotoana. Za mahitsitsy be izy zany, sanatria ny vava tsy hoe manome paquet na hoe masika, fa zavatra marina ndraiky koa moko ndraikindraiky alatsika olombelona le raha moko marina. Tam'za nanao ny anakahy iny za iny, tam'za sitrana io, marina ampiasaiko maro io, fa tsy mi-casse la tête za hoe asitrana anakahy ve ty e, ahoana re effet ty aminakahy e? Ary za raha tsy nasitrana anakahy iny koa, question matetika very: mampiasa firy fois de mahita résultat? Zany foana amizay mahatonga antsika gasy indraindray ohatrany matetika voafitaka ty zavatra miracle sy magie be iny, avy eo nefa iny mitondra zavatra manimba zavatra possible. Fa traitement zany anarany de traitement. Midika traitement zany somary maka fotoana maharitra, fa ny anao zany résultat no mi-compte, fa aza zavatra, aza zatra fitan'olona magie hoe androany de afaka 3 andro de sitrana. Ary zany efa nisy témoignage ny posteko teto, tsy nitereko le olona, fa ny posteko teto ny ohatrany masika masika be. Tsy fantako aloha i Stella sy Marina a, hitanao a, rehefa ohatra manosotra zavatra anao a, rehefa tena tsisy effet amin'ny, tsisy zavatra henonao miova mihitsy kosa aloha amin'ny hoditra anao, de ataovy anaty saina hoe zany kosa angamba mety tsy miasa mihitsiny zany zavatra zany, donc zany aloha. Allo rehefa manao traitement de manao traitement fa zao ho anareo zay may ny produit taloha, may ny masoandro, ma varamena de aleo aloha tsy manao produit aloha fa rehefa nanjifa de miantso anakahy, tsy matity produit miantso anakahy fa misy secret efa noteneniko anareo jiaby ze niantso de natoroko an'io secret io, misy secret fa tarehinao koa fa may. Normal be anao raha misy zavatra hosoranao eo angirifiry io na naturel ary satria tam za nanao produit ko tam tareko tam za nitsabo tareko na naturel ary apetako eo fa mangirifiry na rano ary mavaivay anao satria tarehinao efa efa mivoaka le hoditra hoditra manify sy mena iny de lalandrà madinika iny ka possible be zao anao ito tsy haiko na iza moa anarana teo iny anao zany an iangaviako mba hiantso anah rehefa avy eo ao. Aleo miantso anah anao fa mety tsy tsy ary niantso anao na mety am tamin'ny MP anao fa misy secret atoroko anareo zay main produit an. Za akia tsy masaky mikitika tarehy mintsiny. Ieny, safidinao mintsiny zao zay safidy. Fa za zay nanao nisy problème de zay koa nahatonga anah tsy maintsy nikitika tarehy satria izy io misy problème io tsy fananina fa io tonga aminao eo zay tsy fantatra anao aiza le nahatongavany fa ny mitsabo anazy foana zany ny atao de nitsabo za de nasitrana anakah le nitsaboko donc zany a ho anareo zay nividy produit za mety tsy mahafantatra anle zavatra nampiasainao nampamay anao fa tsy possible anao ka hoe tonga de may mivaramena zany. Misy zavatra nampiasainao tsy zakanao tany. Satria efa niainako nandalovako izany. Efa avy mivaramena be io nampatahotra be izany. Nisy lalan-drà madinika kely, mivaramena be ohatran'ny olona hoe may nodorana nitora nitondrana menaka ve hoe sa naninona. Tsy ary navoakako teto izany satria na za tompony tsy ary nasanaka sary. Dia ho anareo izay efa nanjifa produit an, ka niresaka taminà mivantana niantso, raha ohatra ka tsy manana crédit miantso dia manao vocal amin'ny MP dia henoko dia ataoko vocal koa valiny, azavaiko sady atoroko inona le secret. Zay le izy Marina a, mety possible efa may ny produit tany tarehin-dry matoa mangirifiry zany. Izany eo mangirifiry foana. Fa misy secret a atoroko an-dry rehefa avy eo fa mety tsy niantso an-dry matoa manaiky hoe atsoko rehefa avy eo. Atsovy rehefa avy eo dia atoroko le secret fa normalement a asorina aloha izany mitsovaka zany amle secret zay vao mampiasa produit. Izy io moa akia manala panda eny sy ny mony. Tsy haiko na connexion fa ty ndray fa miverina le resaka teneniko iny foana, isaka manao direct zany de bug foana de misy an'le hoe rouge rouge iny, tsy haiko inona moa izy teo iny. Zay le izy, za hoa fa miteny anareo fa na za zao a mbola manao traitement, fa traitement-ko amin'ny toerana tena manelingelina anakahy no insisteko amin'ny orinako, mety tazanareo avy lavitra any mihitsy ny angambany, zay le valinteny an'le hoe sao de rehefa mijanona de miverina, za satria za rehefa le sitrana iny de le toerana tarehiko retraretra fa mahafapo anahy, fa misy ny toerana io tsisy magie fa aza manaiky fitan'olona, misy toerana eto zany ohatry ny manelingelina anakahy zao de ohatry ny volombava iny an, de amin'ny sisiny ato iny an, de iny foana sisa somary insisteko amin'ny crème de Ary de avy eo za fa ny tarehiko de efa le masque foana sisa de savony fa za fotsiny rehefa hitako manaonao betizy misotrosotro matetika na mihinana mihinankinana matsiro ohatra hoe mihinana ravitoto, tsaramaso, hena saosy. Akôry aby marô malandy matoky valeur akôry aby manakôry anao anizay? Io témoin raiky io zao tsisy effet secondaire raha fijeriko anazy io. Le tsariny zao le miposteko tamin'ny mur teo iny, satria volontaire ny poste nanome anaka. Nanontaniako kosa aloha izy aloha avant tout son avis hoe ahoana azoko postena pour prouver. Isaoratsika malandy matoky valeur, satria tena namana afaka nanao témoignage ary nizara hoe mahasoa atsika izy ty. De izy ty moa zany fa tafiditra lalina za, ary mo maro koa message azoko mi-encourager anaka hoe azajanona io liana fa mampalahelo zay rehefa nanao traitement. Tena eto ampabemaso eto za mitenanareo, tsy hijanona na maro ary fa na fotoana azoko amy message. Tena misy olona tsy haiko hoe inona no tena tanjona ny anatin'ny message, mbola ho captureko aboakabokako eto fa mandreraka ana makitikitika an'le bibikely anatin'ny lohako ato iny. Tsy haiko hoe iraka aniza na inona ny tena tanjony. Atsika tsy hiditra amizay fa za fa tsy mihemotra tsony jusqu'à tsika jiaby sitrana ao rehefa. Fa za kosa ho amy teny tsy voatery hitovy ny hoditra atsika, de tsy mifanometsiny ho anareo zay tsy mahita vokatra. Ohatra hoe mety maharao tsara notisy fa io raha rahanao ara-dalàna anao sitrana io. De zaho a mahasamy miteny hoe za tsy manao écran zany mivoaka ny tranoko, jamais za, jamais za manao écran, jamais za manao crème solaire e, écran solaire, satria za efa nanana expérience rehefa manao crème solaire za na écran, vao maika gras tareko avy eo, azony contact ny masoandro iny crème hososorako iny, vandy aby. Tsy aminakahy za mahita hoe mahavandy, vao maika lasa mangana za, ohatrany may za, lasa tady hoisy trace mainty zany amy tareko, tsy haintsonina zay na voan'le panda anao moa. Ahoana moa fampiasa azy fa tsy mazava amiko le taratasy alefanareo? Afaka mandefa MP anao a, normalement a, re ho an'olona naka an'le telo zany hoe masque mavo, savony fotsy ary crème. Ny crème anomboatsika anazy, crème aloha atao 10 minitra alohan'ny atoriana, hoentina matory fa 10 minitra alohan'ny atory, 20, 10 minitra alohan'ny atory. Am'izay inona ny antony am'izay zany mba miasa le crème zay vao entitsika matory? Fa raha tonga de le avy manositra iny ianao ka mandeha matory, de lasa lanin'le ondana fotsiny ny crème. Fa alohany anositra produit rehetrarehetra, sasana aloha tare. De amy anaky telo aloha tsika zao, sasana amy savony fotsy, satria savony miaraka am'le gamme anaky telo. Gamme anaky telo io mampadio tare, manala tache, manala panda, manala tache de grossesse ary manala tache navelan'ny mony, mampazava endrika, manadio tare, tsy mampafotsy zany, satria any koa misy miteny ah kaiky raha io mampafotsy be hitako amy sarin'olona. Non, raha fotsy be za tokony hafahafa be tareko sy ty hoditrako amy tendako sy tanako hitatsika io. Tapatapaka resaka anao zany a. Ho an'le manjifa an'le crème, savony fotsy ary masque mavo, sasana amy savony fotsy aloha tare, avy eo vao manositra crème 10 minitra aloha ny atoriana. De maraina amizay sasana amy savony fotsy indray mandeha le crème nentina natory iny, de ny masque mavo intelo isan-kerinandro zay ho an'olona le nampiasa an'le telo. Fa afaka mampiasa crème anao atoandro raha ohatra tsy teanao amin'ny alina, fa kosa asiana masque mavo eo amboniny amizay ianao zany tsy le misolitika, le mendomendo karaha misy menamenaka iny, mba tsy hifin'le masque mavo iny zany tsy manao effet n'le manelingelina anao fotsiny. Fa rehefa nanao crème anao zany tamin'ny atoandro, de tsy manao tsony amin'ny alina, satria indray mandeha isan'andro ny crème, isakariva hoentina matory. Fa ny masque kosa intelo isan-kerinandro, fa afaka manao anao satria naturel io a, rehefa ohatra tsy mivoaka fa tsy manao crème tsony ariva. Tsara be avao, efa mihatsara foana le hoditrako isan'andro, fa tsy maintsy alefako eto foana le fiovarana. Merci malandy matoky valeur, misaotra io malandy matoky valeur. Zao nisy acné, sariny le misy acné navoakako teo iny io, témoin. Tsy haiko hoe mety mitovy hoditra anay, fa tena faly, tena faly za, tena maheno retour positif ohatran'io za ndray no ohatrany heureuse be zany satria. Fandraisana anazy hoe lasa mpivarotra na hoe mitady vola ato, dia iny anjaran'le olona mieritreritra an'izany, satria raha te ho soa zany ianao zany, ohatra anakahy zany, tsabo an'ity tareko ty amin'ny sariny posteko teo, preuve mitoaka amin'ny tenda. Raha te ho soa, tsy mila mitsitsy hoe tariza zao indray hosorana nataoko. Donc zany a, rehefa hitsitsy de aza manao question raika ty de tsy mety zany mandeha raika matoa izy io natao hoe gamme, de mifameno mafiny ty manampy an'ity, ty manampy an'ity kokoa. Mandefa ty ivelany ve? Tsy mandefa ivelany ankizy za kokoa. Le tareko misy tache de ahoana ny atao? De misy panda le gamme anankitelo ny teneniko teo zany. Mety ve mama 28 ans mampiasa? Oui, 18 ans miaraka zany, miakatra zany de efa mety, fa tsy mety aminaka aloha amy produit za tsy mahasaky manome zaza latsaka ny 18 ans, satria possible mokony a, mety possible hiala ho azy amy tareny eo iny rehefa miakatra ny 18 izy, satria anatin'io taona io koa ohatra ny misy korontana zay le izy. De atsika vehivavy bevoka koa matea, vehivavy koa rehefa bevoka mikorontana, rehefa teraka mikorontana, stress koa mampikorontana, mampisy panda, rotorotom-piainana, ny pollution. Fa za zao efa tsy mamaly MP-n'olona manontany iny hoe tsisy effet secondaire, tsy miverina, tonga de tsoroko ampabemaso hoe tsy mamaly an'iny ntsony za kokoa. Manala rida koa ve le izy aloha zao? Za amy taonako de tsy ohatrany tsisy rida, nanomboka nanao an'iny za mazava, ohatrany mirajeunir. Rida manko signe de vieillissement. Za aloha zao tena tsy manaiky e, de zany hoa ampodipodiko foana, ataovy ohatrany voninkazo tare, fa tsy hoe rehefa sitrana de afotraka be, ajanona be eo mihintsana. Voninkazo rehefa tsy tondrahana malazo de mihintsana de maty. Tsy marina kosa veky izy zany. Bonjour Maya o, mpanaraka tsy tapaka mihitsy Maya. De misy madama zay koa an, clienteko amin'ny France any izy, ohatrany nandefasako colis naterina tamin'ny zanany, de zanany nandefa ny anazy a, io izy tazako io e, satria haiko photo de profil izy koa, mpanaraka anakato foana, mahafinaritra mihitsy. Coucou spécial ho anareo jiaby zay efa nanjifa zay manao traitement ao. Bonjour Arson Léonard, coucou. Oui, de zay sy zay ho an'le gamme complet ndray zao. Za koa tokony misy produit amy tanako aiza jiaby anganareo atsika koa ny tokony mbola au bureau ein. Za ato lasa manana ekipa, satria na akiziko anaty tranoko ato lasa mazoto be mihitsy, hoe faly reo hoe tena mahafinaritra mama ozy izy reo. Za aza taezaina ato fotsiny, fa tsy hoe olona miasa hoe ah, ampinay anao fa hitako reraka, hitanay reraka, ampinay anao, ampinay anao. Za mila produit amy table azafady ô, de ampinay nareo. De misaotra ny ankizy manampy anakahy, satria izy ty mahasoa ka ho anareo zay fa nanjifa. De iangaviana itsika ifampizara amy mahasoa, de asivo retour. Aiza jiaby ma zaza reny? Ty tsy izy. Nga tsy inonareo za miantso ary aiza sedy ary aiza masque aitambavy raika mbola tsy eo. Bonjour Liana, prix le gamme telo azafady. 50 000 ariary akia, 250 000 francs reto zany le gamme telo reto. Bonjour Liana, io izy Clarisse Nasolo iny ary izy vao nanao coucou. Manao ahoana ki ny fiovarana, manao ahoana ny fahasalamana? Efa tonga any ve ny produit? Za moa efa nandefa sary andi zay raha tsy diso za, fa sary manositra produit. Ty gamme anankitelo ty zany le gamme manala panda, manala tache, manala mangana, mampazava endrika, mampadio tare, mahatanora lalandava, ary manala tache ny mony sy tache de grossesse. Tsy mahafotsy fa manazava endrika. Masque mavo 10 000 ariary, tsy lafo zany oa. Savony 10 000 ariary, crème 30 000 ariary, fitambarany 50 000 ariary na 250 000 francs. Izy io zany a, ho an'le fanontaniana hoe tsy mety mandeha raiky, za tsy mamaly tsony, satria matoa natao hoe gamme de mifameno, mifanampy, miara mitsabo izy. Ataovy an-tsaina foana hoa ohatrany hoe dokotera mandeha dokotera, rehefa mahazo ordonnance a, de hoe. Misy fanafody karazany mety hoe telo na roa farany maximum, zay tsika vao mety hoe tsy sitrana, satria ty mitraite an'ity, de ty mitraite an'ity, de ty mameno an'ity. Zay mahatonga an'izy hoe gamme. Ho any gamme complète: tambavy roa, savony roa, masque fotsy ary masque mavo. Maninona ho averiko foana? Savony fotsy, savony mavo, mifameno ny asany. Ny ray manamaina an'le mony, acné, peau gras, ary sokafony ty lasa maizina za, ary aloha zava tsara mihitsy le menaka mitaramena, mitaramenaka mitare. Efa manomboka miova le izy, tsara be mihitsy, faly be za fa tena manomboka madio ny tareko. Merci beaucoup Liana, merci Clarisse Nasolo, misaotra anao koa. De mirary soa, de toy izy tsara ary arao ara-dalàna ny traitement, ny traitement. Tsy hoe vita iny de mijanona be, mifotraka be eo anao, de lasa mitovy amin'ny fleur foana ho ary tsy reraka. Za miteny an'izany: savony fotsy, savony mavo. Ny savony fotsy lia Madame Liana ô, tsy maninona ve le crème tsy sasana maraina fa hariva vao sasana? Ah, rehefa nentina natory de maraina izy sasana. Rehefa nentina tamin'ny tontolon'andro de asiana masque mavo foana, de rehefa mandeha matory sasana zay a. Aloha tsy entina matory rehefa nanao tamin'ny atoandro, aloha asiana masque mavo foana rehefa manao amin'ny atoandro zay. De savony, de masque mavo sy masque fotsy mifameno. Ray tonga de manamaina mona, ray tonga de mitraite an'le tache mba tsy hijanona eo ary mba mazava ny endrika anao, mitovy ny lokony hoditra anao rehefa sitrana anao. Ohatr'izany koa ny tambavy, mifameno izy roa. Mora kely izy reto, 10 000 ariary izy roa, 10 000 ariary, 10 000 ariary ary 10 000 ariary, 10 000 ariary plus crème anankiray namany gamme mana complet. De ho anareo zany zay le hitanareo le mandrangitra anatin'ny MP, tsy azonareo am'izany ntsony za, fa zay olona tsaboiko foana sy zay olona te ho sitrana sy te hahazo ny maso foana sisa no arahako akaiky eto, fa za reraka. Ohatrohatr'izay le izy. Za androany zao mbola tsy nanasa tare a, de ho sasako indray tare a. Za fo maraina de mbola za hitanareo ito a, zany manko spécialité ko ato, manasa tare amasinareo eto. De ny savony re tompoko, savony tsy tsara, savony androna ka de iny indray ny anasana tare aloha zany. Savony androna hafa, savony anasana tare kosa aloha tokony hafa. Savony zany tsy hafa misaraka amitsika hoe savony mba hafa ny makany amin'ny fandrona, hafa ny makany amin'ny aiza le serviette keliko iny. Savony mavo zao anasako tare androany, satria nenaka savoniko solosoloko eo. Rehefa misy tsy azoazoko, ataoko amin'ny mavo; rehefa misy tsy azoazoko, ataoko amin'ny fotsy. Tache de grossesse sy tache ny mony zay ky le ampiasaina raha tia hadio tare a. Bonjour, inona aby zany ampiasaina raha tia hanala tache amin'ny tare io, peau grasse ny anaka? Rehefa peau grasse de aloha tonga de. Bonjour Liana, rovina manao spectacle aty La Réunion? Mangataka amy Zagnahary, bientôt a. Tsika zao manko ny ohatrany mijanonjanona mihitsy spectacle na aty Madagasikara ary, satria aiza savony, aiza ny serviette-ko e? De ameo pince crabe zany asa tare zay zany momba ny produit a. De rehefa avy eo nareo atoroko fomba fanosorana crème, technique kely, fa le technique raika iny a asitrika any a secret. Le technique raiky iny a appel, le technique raiky ho anareo nanjifan'le manadio sy anareo zay mainy produit a, sy anareo izay mainy ma efa avy eo indray manazava. Savony mavo ty a, zao za vao anasa tarehy hatramin'ny maraina, fa vao maraina vao mifoha de nandefa produit aloha, de nanao vérification, de na namboatra masque na namboatra rano anakobanako anazy avy eo ampiana raika any. Ty manko spécialité-ko, manasa tarehy masina rehetra ty. Amizay tsisy katramo, raha jiaby mazava, hita amy direct. Bonjour Liana, bonjour Ericka. Ooh pograke ne ikaky gamme complet chérie a! Any a! Zafinirina. Pograke ne ika gamme complet. Anareo zany hoa rehefa manao rehefa sitrana nareo le manao traitement a, na iza na iza na olombelona kosa aloha tena ohatran'ny zavatra tsapako tsy tokony savony mavo zao ty. Savony mavo ty fa tsy fotsy. Le fotsy zao hita. Tokony tsy tokony savony anasana ho androna na isena anasana tarehy fa tokony samy hafa be. Tsy tokony savony entina miseky anasana tarehy. Hum ah na amin'ny maha olombelona tsy tiako eh. Bonjour Erika Chan, ça va? Sasako foana mihitsy amin'izay hitanareo. Za zany e, savoniko ireo ampifandimbiasiko eo foana na fotsy na mavo. Liana, inona mahafaka reny sokinendra reny trobatrobaka ny mony reny, lasa mena be ny tarehiko tratran'ny hafanana hiasa inona ny fanafodiny. Izaho aloha tsisy lokaloka e! Fa misy torohevitra afaka. Ame chiffon za. Aiza chiffon bleu? Chiffon bleu ny bureau. Lasa misy bureau aby ry havako antsika aty. Tsy hijanona ela eto fa anoranareo teknika za. Indrindra nareo le manao gamme manadio. Ao, satria matoa manao manadio, ankamaroan'olona manao manadio, olona misy tache, olona misy panda, olona mangana be. De raha le manao gamme manadio le hanala tache de atoroko anareo teknika. Ampahibemaso. Ah! Satria tsy voasoratra anatin'ny tsy voasoratra anatin'ny. Le notice ialana tsiny raha tsy maro tsy mazava. Sarotra manoratra manazava an'le détail fa tokony mba fetsifetsy ihany koa tsika hoe mety zao tiany atongavana zany, mety zao tiany tenenina zany. Ah, halako place-ko androany ity zany ohatran'ny tsy stable zany. Tokony tsy niova tamin'ny place-ko isan'andro za fa ohatran'ny accident raha andro koa ratsy ny tena marina. Voilà! Madio ny tarehy. Lenalena akanjo ohatran'ny olona voretra ialana tsiny. Aleo ty ataoko eto fa karaha komika be. Za sy ny serviette marron-ko. Tsy misaraka aminakahy io, mitsika rano tsara monko io. Ah. Maka crème tsika. Za io ndraiky tsy hanosotra fa hanoro anareo fotsiny technique. Ze misy tache, misy panda, savony fotsy, crème ary masque mavo ny namana. Gamme manadio io an, izy vao teneniko teo, masque mavo, savony fotsy ary crème. Misy tache ianao zay matoa manao savony fotsy, masque mavo ary crème. Fa misy koa olona tsisy nininona izy fa izy te hazava endrika satria izy io manazava endrika, mampadio tarehy fa tsy mafy reny. Nadio eky tarehinao zany mamy ein! Ya! Za hoa tsy tia le coton disque de lotion, drolifiko any isan'andro milozotra eky sorako. Ty a, technique. Za tsy hanosotra izy ty avy eo, na izy ty mety hajanonako eo. Tsy nety place-ko ty ein. Zay eh. Za zao misotro rano be, misotro tambavy, ty, ty a, ito zao ny anakahy tsy tiako, iny, ao, hitanao iny, iny, ty zao ny anakahy tsy tiako, azonao, iny. Eto zao ny anakahy tsy tiako. Iny. Ao. Fa alohan'ny anaovako an'iny, ataoko ohatran'iny jiaby aloha tarehiko. Zay vao aparitakako amin'ny sora amin'ny tarehiko izy jiaby. De averiko am'zay koa le. Ty mandeha la guerre-ko ty. Za tsy manao tarehy jiaby intsony fa le manelingelina reny sisa. Io tsisy magie zany, tsisy raha afaka tampoka magie. Kely fa dada ny boite-tsika ty. Karaha hainao manosotra anazy, anao tsy possible halany an'ity vetivety. Voilà. Hitanareo, iny zany fomba fanaovana anazy. Insistena zany le manelingelina. Tsy marina anao tsy haheno manaikinaikitra zany. Kôfa tsy naheno manaikinaikitra tsy miasa aminao izy zay e. Sérieux zany. Karan'iny zany nenakà. Karaha ohatran'olona hafahafa ohatran'io za rehefa tsy mivoaka ny tranoko ato. Hosohosorako an'io izy. Zany de. Za tsy hanao, za zany tsy manao amin'izy jiaby tsony satria efa mazava izy jiaby fa reo foana zany ataoko eo izy me mazava le tarehy miverimberina be tena manelingelina be anakahy lasa otrany hoe te ho hita be zany le izy hum io zany raha hitan'olo aminay antranonay ato isan'andro inona foana moa ty amin'ny molotra anao sy amin'ny bitikorina amin'ny tendron'orona ty ii. Iny izy iny le manelingelina reny foana reo sisa nenakah reo. Bonsoir Liana efa tsy androko fiavian'i Nina aty eh mbola Mada fa efa andefa izy zanako mirary ny soa indrindra. Tena liana. Ie kalay Jacob malala e Albertine e. Anao koa tsy naheno mba misy manaikinaikitra tsy miasa kosa zany. Tsy maintsy maheno manaikinaikitra anao. Fa ho anareo zay nanjifa an'le gamme manadio mainy masoandro mainy produit re antsoinareo za atoroko anareo secret aloha. Rehefa azonao any produit iny Ka ampitapitao izy ity, partageo vidéo tsika kosa satria tsika olombelona mba mifampizara ny tsara ihany. Ho anareo izay may ny masoandro, mivaramena, may ny produit, satria tsika tamle te ho sitrana iny manosinosotra ga raha jiaby iny. Manify amizay manko hoditra iny, mivoaka aby lalandrà kely menamena iny avy eo mivaramena be matetika eto. Za zany manome conseil anareo reny hiantso anakah. Ankoatran'ny rehefa tsy mahazo anakah amin'ny téléphone, raha tsy manana crédit, ataovy vocal amin'ny messenger. Hum? Dia misy secret. Secret-tsika zay atoroko anareo alohan'ny ampiasana an'le produit. Tsy tonga dia mampiasa tout de suite zany ianao raha zay cas anao. Fa atoroko anao le secret dia. Zay vao mampiasa produit ianao. Hum tsy sarotra aby sec fa izy secret zay tsy ambaratelontsika amin'olona maro eto mba entre antsika satria ianao ny mendrika anao le te ho soa anao hoe atoro anao le secret. Prix n'izy telo azafady. 50 000 ariary ny gamme manadio manazava endrika mampadio tarehy. Manala panda, manala tache, manala tache ny grossesse, tache tache ny mony. Masque anakiroa, tambavy anakiroa, crème ray. Dia ny gamme complet zany ho an'olona peau gras, peau acnéique, misy point noir, mitera-menaka, mangana dia gamme complet. Izany hoe sady mahatanora zay izy io. Masque fotsy ty misy secret nazy ty. Ty tena henoko. De anareo le misy acné koa ein, rehefa manosotra an'ity masque fotsy ty, somary ahodina zay izy, ohatrany hoe ohatrany mamasipasika izy tsy gommage fa ohatrany mivongavongana zay izy, de ahodikodina izy. Coucou Liana, aiza ki Robera? Robera ke efa maty a. De ahodikodina izy, ahodikodina izy, ahodikodina zay vao miverina maka indray, de apetaka, hosorona, apetaka amizay tena vonono tsara le mony sy point peau grasse, le point noir iny. Zay sy zay momba ny produit tsika. Mialatsiny am'le mbola fanontaniana effet secondaire, efficace ary masa izy satria tia ho sitrana. De ataovy an-tsaina fa ny tarehy toy ny voninkazo, mila kolokolona fa raha zay manjary malazo. Ny mona efa afaka le panda, ohatrany volombavako tena sarotra esorina, tsy azoko le tiany ma izy e, tsy haiko aby manonona anarany io, sao de za tafiteniteny raha tsy tokony atao. Le mony efa afaka, tsy azoko, manana problème angaky indry izany. Tambavy io karakory tsara e, tambavy ty fa natoroko teo matetika za reraka zay. Tambavy manala an'le stress, trouble hormonal, foie gras, estomac, manadio any anaty am'le alcool, sakafo matsiro, raha jiaby malemy kokoa. Liana, afaka mahazo contact anao ve? Efa misy contact ki io ambony io a. De manao mandra-piona, mandra-pitafa, mandra-piresaka atsika jiaby zay nanaraka. Zarao vidéo, partageo. Tsy azoko ny hoe tiany olona itenenina za raha te handefa miandry commentaire ny tsy haiko za ina nga le tiany tenenina am'le hoe mony efa afaka. Le moninazy io efa afaka. Ka izy io moa nanao traitement, azoko nefa hoe izy nga fa nanao traitement amitsika, ka hoe sa izy zany mety fa tsisy mony, fa olona manana problème ny tache zany. Pandanazy io fa ohatrany volombava. Sarotra. Izy zao ny anakahy ohatran'ny volombava io, de izy nasiako crème io. Io zao ny anakahy reo zao ny anakahy reo eka, mety amin'olo marary vavony sy ny sisa zany tambavy ty. Ok, merci mikaiky za, merci. De mijanona tambavy fa mila mazoto misotro ah, karaha zaza le. Coucou Liana, le tambavy io ve mety amin'olona mampinono? Miankina amin'ny firy mois ky neny a.